Olona efatra no namony ainy ary maro ireo naratra nandritra ny sakorika nitranga teny Analakely androany raha nitatitra ireo solombavam-bahoaka nitarika ny hetsika. Noho ny fipohan'ny baomba mandatsa-dranomasy ny tifitra nataon'ireo mpitandro ny filaminana no nitarika ny faharatrana sy ny fahafatesana ain'olona raha ny nambaran'ireo solombavam-bahoaka hatrany. Tafiditra ny lapan-tanàna ihany ny solombavam-bahoaka mpanohitra sy ireo mpiaradia amin'izy ireo androany taorian'ny ora roa tsy akiato ny fanandrinany tamin'ny mpitandro ny filaminana sy ny baomba mandatsa-dranomaso. Nandao ny lapan-tanàna sy ny manodidina kosa ireo mpitandro ny filaminana raha voalasan'ireo mpanohitra ny lapa. Mitaky ny alan'ny filoha ery rajaonarimampianina ny solombavam-bahoaka Rosy taorian ny fanakanana tamin'ny alalan'ny baomba mandatsa-dranomaso ireo depiote Tima sy Mapara saika hanao tatitra androany. Samy olom-boafidy ny filoha sy ireo solombavam-bahoaka ka tsy tokony atao tahaka izany izy ireo raha ny nambarany. Sombotsombony tamin'ny tatitra ihany no vitan'ireo solombavam-bahoaka nanoloana ny vahoaka androany teny Analakely. Isan'ny tena notakian'ireo solombavam-bahoaka nandray fitenenana nefa ny alan'ny fitondrana kehitriny ary nitoizan'ny tolo nataon'izy ireo manomboka izao. Manatitra ny arahaba tokilasy tokovavy manasanao ihany koa anaraka izao fampahalalam-baovao izao hatramin'ny farany. Ny tontolon'ny politika no isantarantsika ny fiarahana ny hetsika nanamarika ny andro androany teny Analakely. Tafiditra atao amin'ny lapan'ny tanàna ireo solombavam-bahoaka mpanohitra avy amin'ny antoko Tima sy Mapara taorian'ny fisakanana nataon'ny mpitandro ny filaminana tamin'ny alalan'ny baomba mandatsa-dranomaso. Naritra ora roa teo ny fifandonana teo amin'ireo mpanaradia ny solombavam-bahoaka Tima sy Mapara sy ireo mpitandro ny filaminana. Nisy namaky ihany koa ny tranombarotry ny solombavam-bahoaka Arizona Randriarimalala androany teny amin'ny Tekno Behoririka nanatrika ny zava-misy androany fitiavana Doni Ivrasat ary Omigarana Evjaona. Tao anatin'ny hirahira sy ny filanjana saina tahaka izao no nidinan'ireo solombavam-bahoaka Tima sy ny Mapara sy ireo mpiaradia amin'izy ireo avy eny Ambohijatovo eny amin'ny lapan'ny tanàna tokony ho tamin'ny sivy ora sasany maraina. Tsy tafidina teo amin'ny planety kosa nefa izy ireo dia efa nidoboka sy nisesesy ny baomba mandatsa-dranomaso anemorana azy ireo. Nanomboka teo ihany koa nangiry firy ny maso nanepitra ny rivotra ny ainana tao Analakely sy ny manodidina vokatry ny baomba mandatsa-dranomaso. Vaky roa koa Analakely niverina teny Ambohijatovo ny mpomba ny Tima sy ny Mapara raha niandry tetỳ ambany ny mpitandro ny filaminana. Raikitra ny fifampiantsiana teo amin'ny roa tonta torabato mivaly baomba mandatsa-dranomaso. Non, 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 non
Ny fanesesy ihany koa ny fikasana ireo mpanao fihetsiketsehana maky ny mpitandro ny filaminana, saingy tsy naombiantrany izany. Tsy nasana nakana ireo mpitondra fivavahana teny an-toerana kosa ny mpitandro ny filaminana. Tamin'ny folo ora sasany teo, niodina nanalakely ny solombamahoaka Rosy ary nikasa niditra ny lapan'ny tanàna saingy voatositosika ihany koa. Tsy afaka niditra izy ary nanao fanambarana ny tokony hialany ny filoham-pirenena. Nandritry ny ora maromaro, nitohitra ihany ny fitoram-bato mivaly baomba mandatsa ranomaso. Tamin'ny roa ambin'ny folo ora atoandro teo, nirongatra ary niamafy ny torabato nataon'ireo mpomba ny timba sy ny mapara. Tsy voatoetry ny mpitandro ny filaminana intsony ireo mpanao fihetsiketsehana tamin'ny roa ambin'ny folo ora sy fahatelony. Tamin'ny roa ambin'ny folo ora sy fahatelony ihany koa, vaky ny fiambena ny mpitandro ny filaminana, niposesika niditra ny lapan'tanàna ireo mpomba ny mapara sy ny timba. Lasan'izy ireo ny lapan'ny tanàna. Fa mpanao gazety maro ihany koa no mitondra fahaizana nandritry ny hetsika androany. Mpanao gazety vehivavy iray hino voalaza fa torana. Ny hafa kosa tratra ny baomba mandatsa-dranomaso nalefan'ireo mpitandro ny filaminana. Za mpanao gazety za matetika efa fantatry ny mpanao gazety rehetra any ambadiky ny miaramila zany. Ary efa fantatry ny miaramila sy ny zandary aloha tonga dia tsorona. Fa maninona efa fantatra mpanao gazety miaraka amina batsa dia miaraka amin'ny appareil photo zile matoy zahay ireo manao azo teny izao dia efa mieritreritra hoe mba miala amin'ilay vahoaka hoe mba tsy mitovy an'ilay vahoaka zany. Mpanao gazety zany manao ny asany aloha tonga dia tsorona fa tadio tsara fa zay niady tamin'ny mpanao gazety eto dia tsy tafavoaka velona. Fa maninona ny mpanao gazety efa fantatra hoe io ary ilay kapiteny mahafantatra nahazo sary zay fa io kapiteny io zany tonga dia nitoraka lacrymogène à 5 metres miala anazy. Nandritry ny hetsika teo Analakely, vaky ihany koa ny tranombarotry ny solombam-bahoaka ary jaona Randriamalala androany tany amin'ny Tekno Beoririka. Efa voasambotra ny olona misy savaly tomponantoka tamin'izany raha nitatitry ny solombam-bahoaka. Mahiditra hôpitaly kosa ny mpiasa vaviny iray naratra sy tsy natsiaro tena vokatry ny fanafihana androany. Mbola ako ny vaovao niseho teny Analakely androany ny atrany mitaky ny alan'ny filo era jaona Ramampianina ny solombavam-bahoaka Rosy taorian' ny fanakanana tamin'ny alalan'ny baomba mandatsa-dranomaso ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny timba sy ny mapara saika hanao tatitra androany. Samy olom-boafidy ny filo sy ireo solombavam-bahoaka ka tsy tokony atao tahaka izao ny solombavam-bahoaka, tsy tokony ataon'ny fanjakana ho iatran'ny solombavam-bahoaka Rosy. Tatitry ny antsipirian'izay miaraka amin'ny fitiavana Tony sy Ivarasata. Hitan'izao tontolo izao a fa mamoritra vahoaka raha jaona Ramampianina. Zay mangataka ny fialandra jaona Ramampianina manomboka androany. Manomboka teny izao. Olona anao tatitra anao tao ohatran'izao. Salan bahoaka teto. Baraka mampiasa. Nalela ere. Zay baraka mampiasa. Olona efatra no namony aindy ary maro ireo naratra nandritra ny hetsika nitranga teny Analakely androany iny raha nambaran'ireo olona teny an-toerany noho ny fipoahan'ny baomba mandatsa-dranomaso sy ny tifitra nataon'ireo mpitandro ny filaminana no nitarika ny faharatrana sy ny fahafatesanain'olona. Manameloka ny prefena Antananarivo ho isan'ireo tompona andraikitra amin'ny zava-nitranga ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny antokom-panohitra nitafa tamin'ireo mpanao fihetsiketsehana androany. Narindra tiny amin'ny sarin'ny Omega Ranavijaona.
Efa ora maro no nifampiantsy ireo vahoaka tonga teny Analakely sy ireo mpitandro ny filaminana. Nitoraka vato sy biriky ary nandory kodiarana ireo vahoaka raha tokana naparitaka azy ireo tamin'ny bomba mandatsan-dranomasy kosa ireo mpitandro ny filaminana. Vovaky ny ireo mpanao fihetsiketsehana nefa ireo sakana tsy hidiranao amin'ny parvian'ny lapantanàna, raikitra ny fandefasana bomba mandatsan-dranomaso sy ny tifitra nataon'ireo mpitandro ny filaminana. Tao anatin'izay fifandonana teo amin'ny rotota izay no naharatra ana olona maro sy nahafaty ireo mpanao hetsika efatra. Tsy mbola tena voafaritra mazava nefa raha toa ka bala tena izy na tsy no nitifirana an'ireo mpanao hetsika tonga teny Analakely ireo. Raha nihita teny toerana dia nahitana bala sy vodim-bala na nidoy teny amin'ny arabe. Marareny zao numéro ny zalatio anentanana ampiasaina balarena. Raha nitatitra farany voarainy ireo sombavam-bahoaka, olona efatra no namonyainy ary ankizy ny roa amin'ireo. Manameloka tanteraka ny prefet an'Antananarivo ireo sombavam-bahoaka avy amin'ny antokom-panohitra manoloana ny zava-nitranga izao. Tsy tokony hisy ny ainana fohy raha navelana lalaka naneho ny heviny sy ny tafa tamin'ny vahoaka izy ireo, hoy ny sombavam-bahoaka maître Antitra Razafimanantsoa. Olona anakiroa zany atsika maty ao any dia ny zaza anakiroa maty atao amin'ny zay zany. Monsieur le préfet s'adresse manokana aminao izahay, ianao a ny menasena isamborina na mpiororana. Mbola mahakasika ny akony izay zava-nisy teny Analakely izay atranjy. Sombotsombony tamin'ny tatitra tokony natao ihany no mbola vitan'ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny atoko mapara sy tima nanoloana ny vahoaka androany tetsy amin'ny parvi teny amin'ny lapan'ny tanàna teny Analakely. No amafisin'ireo solombavam-bahoaka ihany koa nefa fa tsy mijanona intsony ny tolona raha tsy miala ny mpitondra ankehitriny. Mitondra ny antsipirian'izay sy narindra dinina mbola amin'ny sariny omegarana ivijaonina atranjy. Sombotsombony tamin'ny tatitra nokasain'ireo solombavam-bahoaka ho atao momba n'ilay fandaniana ny lalàna ifehy ny fifidianana manoloana ny vahoaka no mbola tanteraka androany. Nanamafy ireo solombavam-bahoaka fa manohitra hatrany ny kolokolo izy ireo. Mbola tsy maintsy ho tanterahina hatramin'ny farany anefa ny tatitra rehetra efa nampanantenaina tamin'ny vahoaka. Tsy hanaiky ny fampiarana n'io lalàna io hatramin'ny farany ihany koa izy ireo raha ny nambarany. Tsy hijanona intsony ihany koa ny tolona manomboka androany raha ny fanazavana. Ni la
sisy miatso, miatso ny syndika, miatso ny olona rehetra. Isan'ny nomarihany ireo sombavam-bahoaka avy amin'ny antokom-panohitra ihany koa, fa tsaratsara kokoa ho an'ny filoham-pirenena lasa ny ivelany no mijanona any. Aizany izao, milaza fa tsaratsara kokoa ho an'ilay antoka lasa ny ivelany no mijanona any ivelany. Tsy mijanona intsony ny tolona manomboka androany raha ny sitrapo anefa tsy hotody amin'izao fa notereny izy ireo. Ny sombavam-bahoaka avy amin'ny mpanohitra, ny MMM ary ny malotena no mitarika izany. Ny tatitra ho azo nareo foana kosa ho tatitatitra fa miovidira raha ty a, fa mivanareo ny lalanay a, dia miova koa ny lalanay. Rehefa isika mitondra ny firenena io, alaintsika hatrany fotony, ravo io lalana io fa tsisy lalana. Fanteny izay fa manasa tanana raha sanatria mbola lany laninareo. Misy député dimy amby fitopolo eo nandray vola tany amin'ny pont d'or 50 million d'ariary farafahakeliny. Vola tsika izany, vola bahoaka izany. Tsy hijanona intsony ny tolona izay tarihin'ny sombavam-bahoaka avy amin'ny antokom-panohitra manomboka izao raha ny fanazavana. Fa tsy maintsy hanao ny fanadihadiana ny governemanta afantarana ny zava-nisy marina ka nahafatesana ain'olona androany. Tsy tokony atao fomba mahazatra ny herisetra hitadiavana vahaolana amin'ny olana eto amin'ny firenena hoy ny lehiben'ny governemanta. Tsy hitondra fitoniana ny herisetra ary tsy ahitana vahaolana izany hoy izy. Misy ny fitadiavana marimaritra iraisana ary manao antso ho an'ny vahoaka mba ho tony hatrany manoloana ny zava-misy ny lehiben'ny governemanta. Na dia misy ny tsy fifankahazoana tsy tokony atao sakana izany ary tsy hitondra vokatsoany ady la politika hoy hatrany ny prime ministra. Vonina amin'ny fifanatonana sy ny fifampiresahana ny prime ministra raha ny nambarany io ariva io. Ary oharina tsipirian' izay. Eo anatrehan'ny toejavatra nampalahelo iseho androany ka nisy nainana fohy raha ny tarimarika zany azonay a ara-pomba ofisialy tamin'ny mpiasan'ny fahasalamana androany de ray no maty a ary 70 ireo naratra. Ino atrehan'izay toejavatra mampalahelo zay? Amin'ny alalan'ny filoham-pirenena rehetra zonarimampianina, amin'ny alalan'ny governemanta sy amin'ny alalan'ny tenako manokana nitondrako eto ny teny fampiononana ho an'ireo fianakaviana Malamanjo ary mirary fasitranana ihany koa ho an'ireo la marary noho ny ratra izay niseho, mirary fasitrana haingana ho an'ireo izay efa nody anatokantrano ihany koa izany. Ny azonay ambara angamba taorian'iny toejavatra iny dia tsy maintsy anao ny fanadihadiana rehetra ny governemanta mba hahafantarana ny tena zava-misy marina ka nafoizana iny hain'olona iny a ary tsy maintsy isy ny fanapahan-kevitra entitra izay ho raisina aorianan'izay fanadihadiana izay. Manao antso avo ihany koa ho an'ny ankolafikely politika rehetra ny tenako. Ninoninona ny mety tsy fifankazahoan-kevitra ara-politika dia aoka tsy atao sakana izany amin'ny fitadiavana an'izay marimaritra iraisina izany. Resaka fandarana adhevitra arantsika eto amin'ny TV Plus Madagasikara sy ny Radio Plus isaky ny alahady amin'ny 8:30 AM. Famerenana talata amin'ny 4:30 PM sy ny sabotsy amin'ny 9:00 AM.
Arakizandi a pafatajna antsika faramipiso alahady dia rantsika ny tondresaka nototosaina tany mahajanga amin'ny valora sy sasany alina toy ny mahazatra no ny toedra raha eto amin'ny firenena kosa nefa dia hisy ny tondresaka manokana na ny tondresaka spesialy mikasika ny hetsika andro an'ny sabotsy mialoha io tondresaka mivantana avy any mahajanga io izany hoe miatomboka amin'ny enina ora sy sasany hariva izay tondresaka spesialy izay raha tsy misy ny fiovahan-javatra amin'ny ora farany noho izany ny kolisy on-TV fanaraka ny alahady amin'ny fitora hariva dia lasa miroso ka raha ntsika amin'ny roa raha latsaka fahatelony ho an'ny rampitso alahady ajanontsika hatreo izay vaovao politika nafapana izay hiditra efa afaka ataony manototra ny asy raha ny vaovao avy amin'ny ministera ny fanajariana ny tanjy afaka atao nyfanotorana tanjy miainga eny avoloha hatreny amin'ny kaomina Ambohimangakely raha ny vaovao avy amin'ny kaomina andalovany ity lalana ity na izany aza tsy maintsy maka lalana mikasika ny fanajariana eny amin'ny kaomina misy azy ireo ny tompon'ny tanjy mialohan'ny fanotorana tsy maintsy manaja ny drafim-panajariana ihany koa ny fanotorana sy ny fanorenana ataon'izy ireo fanadiadiana eo amin'ny sarin'ny fetitra andray manajara ny fanomezana lalana anototra tany tamin'ny lemaka Antananarivo tao anatin'ny taona maro ho fisorohana ny tondradrano amin'ny faritra iva sy ny tsifisin'ny toerana ivarinan'ny rano no anton'ny fanapaha-kevitra efa afaka manao fanotorana tany indray anefa ny tompon'ny tany manamorina ny baipasy amin'izao fotoana izao raha ti anototra tany zany ianao atao anatin'ny kaomina Lasoura dia manantona aloha ny de latina ny délégation locale ny aménagement du territoire de l'équipement ao amin'ny domaine eto amin'ny baipasy maka ny fepetra ara-panajariana dia ao anatin'ny fepetra ara-panajariana iny a no misy ny zavatra hoe azonao atao a eo amin'iny tany iny dia miankina amin'iny zany a no azonao ahafahana hoe azo totofana ve le tany a sa tsy azo totofana sa arakaraka ny zay fenitra ao anatin'ny taratasy iny zany no arahan'ny kaomina anisan'ireo fepetra tsy maintsy arahan'izy ireo ohatra ny fampahalalana mazava ny fivoahany rano maloto eo amin'ny taniny sy ny fampitoviana tantana ny ahavon'ny tany hototorana raha ny fanazavana avy amin'ny tompony andraikitry ny kaomina Lasoura natao anitarana ny lalana eo amin'ny bretel baipasy kosa ny fanotorana tany atao amin'izao atao azaka fiara efatra io lalana io ary ananganana rond point lehibe ihany koa eny an-toerana raha ny fanazavana voaray avy amin'ny ministera ny fanajariana ny tany mbola ny lemaka manodidina ny baipasy irery any aloha treto no afaka anaovana fanotorana me izao no anomboka ny fanisana ny mponina raha ny fizotry ny fanomanana ara-teknika misy amin'izao fotoana izao ny tompony andraikitry ny fanisana ny mponina ho an'ny faritra Analamanga efa vita ny ampahany amin'ny fandraisana ireo mpiasa isahana fisafidianana ireo mpiasa anao ny fanisana ny mponina raha ny eto Analamanga manokana tsy maintsy olona vao anatin'ny kaomina na ny distrika anaovana ny fanisana ihany no manao fanisana ao anatin'ny 17 andro no anaovana ny fanisana ny mponina ary oriny tsipirian'izay eo amin'ny sariny omegarana efijanona efa vita tanteraka ny fanamboarana ny saritany hoentin'ny mpanisan'ny mponina amijery ireo toerana sy trano tokony hanisanany mponina na ny kartografia hoy ny tompony andraikitry ny fanisanany mponina avy eto amin'ny faritra Analamanga efa mamaraparana ny fanomanana ara-teknika ihany koa izy ireo amin'izao efa mandeha ihany koa ny fisafidianana an'ireo mpiasa anao ny fanisana eny fotony mahakasika ny fanisana mponina zany zao a dia efa eo amin'ny dingana azo lazaina efa fa mamaraparana anazy tanteraka zany tsika satria efa eo amin'ny dingana farany a amin'ny fandraisana ireo ataontsika hoe tena mpanisan'ny mponina eny fotony a ny staty amin'izao izay hovitaina androany izy ireo ankizy ireo a rehefa vo vita zany ny sélection ana dossier an'zareo dia anatrika formation eo amin'ny 20 izy ireo mba hahafahany a manatanteraka atsaka sy andavany a ny fanisana zay vataona eny anivon'ny faritra ary marihana fa manerana any Madagasikara dia mitovy daholo ny fotoana anaovana ny formation ary mitovy daholo ny daty anaovana ny évaluation any dossier an'izy ireo ary mba hisiany mangarahara tanteraka tsy maintsy mponina ao anatin'ny kaomina na ny distrika anaovana ny fanisana ihany no raisina ho mpanisan'ny mponina manamora ny fitsirihan'ireo trano anaovana ny fanisana izany ho hiatrany ny tompony andraikitra eto Analamanga ireo controleur anao indra zany hidina ifotiny any amin'ny kaomina anao ny recrutement ny agent recenseur sy ny chef d'équipe dia amin'izao fotoana zao zany tsika
ampanatanterahana an'ilay recrutement ny agent recenseur sy ny chef d'équipe. Izy io misy critère maromaro ny takiana mba hisafidianana an'ireo olona ireo. Anisan'izany aloha ny resaka diplôme. Takiana hoe olona résident amin'ilay commune zany no afaka mandray anjara hiasa ao anatin'ilay commune. Ka takiana amin'izany koa ny résidence. Amin'ny volana ambony no vinavinaina hanomboka ny fanisanan'ny mponina raha ny fahavononana ara-teknika hita amin'izao. Na izany aza, ny lehiben'ny governemanta no manapaka farany daty raikitra hanombohan'ny fanisanan'ny mponina. Verenantsika kely ihany mahakasika izay zavanseho teny amin'ny lapantanana teny manodidina Analakely ho any Androany. Misy ny sary efa miparitaka any amin'ny tambazotra serasera amin'izao fotoana izao milaza fa nisy mampiseho ny sary fisin'ny fifampitifirana ny fitifirana nataon'ny mpitandro filaminana teny Analakely. Andeha ho rahantsika ary izay sary hita teny amin'ny tambazotra serasera izay. Vavony toekarena mbola sarotra ny ampivarana ny tontolo ambanivohitra any amin'ny faritry vakinakaratra ho ny lehiben'ny faritra sahirana ireo tantsaha amin'ny asa famokarana na ny fambolena na ny fiompiana any amin'ny faritra iny raha ny fanazavan'ny lehiben'ny faritra Atrandy. Tsy mahafeny teknika mpamokarana ihany koa ny tantsaha nanamafy ny lehiben'ny faritry vakinakaratra fa vitsy ny mpampiasa vola mba ampivoarana ny tontolo ambanivohitra any amin'ny faritry vakinakaratra. Ny Antsipirian izay miaraka amin'ny Ridza Ravalonerina eo amin'ny sarin'ny Omegarana Efitsanina. Olana goavana ho anareo tantsaha ny fahasarotany lalana ny famoham-bokatra any amin'ny toerana misy azy hoy rakotinarivo William lehiben'ny faritry vakinakaratra. Nanamafy izy fa mitsoka any amin'ny toerana misy ireo tantsaha avokoa ireo vokatra tokony ampiakarana mba hahafahany miary noho ny fiaratsian-dalana. Isy ny fiofana natolotr' ireo mpianatra avy any toerana mahafeny teknika mpamokarana zaraina ho anareo tantsaha ireo. Vitsy ny mpamatsy volo mba hahafahana mampivoatra ny tontolo ambanivohitra raha ny fanazavana. Efa misy kosa ny fitaovana avolenta efa afaka ampiasaina ampiroboroboana ny fambolena manoloana ireo olan'ireo. Nanamafy hatrany lehiben'ny faritra fa mbola malalaka ny sehampiariana ny fambolena na amin'ny fiompiana ny amin'ny faritra vakinakaratra. Efa vonona arak'izany ny faritry vakaratra ampiroborobo ny tontolo ambanivohitra fa miandry ny mpamatsy volo ampiasa volany an-toerana. Tsy maintsy izany a resena lahatra ny tantsaha tsirairay a ampisehoana ampianarina mba hahafahany a tena manana ny taniny a hahafahany a tena mamokatra ho azy. Raha ny faritry vakinakaratra ny efa ao anatin'izay ezaka zay zany a ny direction régionale ny amin'ny resaka domaine sy ny topo a mba hahafahan'ireo tantsaha misitraka tokoa ireo le toerana hahafahany mamokatra. Mbola malalaka ihany koa ny sehatry ny fizahantany any faritry vakinakaratra ankoatra ny fambolena sy ny fiompiana. Tandindomindoza amin'izao fotoana izao ny volovary sy ny volokatsaka eto Madagasikara raha ny fanazavan'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana. Misy ny karazana bibikely tafiditra eto izay manimba ny katsaka amin'izao fotoana izao ary mety hanimba ny vary mihitsy raha tsy voasoroka aingana hoy ny teo anivon'ny ministeran'ny fiompiana sy ny fambolena. Mitondra ny Antsipirian izay sy mikeratrem-boninazy eo amin'ny sarin'ny Arfid Rakotomanalina. Manantanina ny loza ho an'ny volokatsaka sy ny volovary noho ny fahatafidiran'ny bibikely mpanimba vola eto Madagasikara ny teo anivon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana. Efa manomboka mihinan'ireo katsaka amin'izao fotoana izao ity karazana bibikely ity ary ahina ny taranyizany any amin'ny vary raha tsy misy ny fisoroana aingana. Hanampy an'i Madagasikara amin'ny fandopahana ity bibikely ity ao anatin'ny fotoana aingana ny FAO raha ny nambara ny solotenan'izy ireo androany. FAO Madagascar avait signé le premier cadre de programmation pays qui définissait les domaines prioritaires de l'intervention de l'FAO. Et ces domaines prioritaires, c'était principalement l'intensification de la productivité, la production agricole, la gestion des ressources naturelles, mais également la réponse aux situations d'urgence, notamment le renforcement des capacités de résilience des populations vulnérables.
nous avons bâti sur les résultats de ces 4 dernières années pour élaborer dans le nouveau programme. Tavitra anatin'ilay tetika izay rahana amin'ny FAO manomboka amin'ity taona valo amby enimpolo sy roa arivo ity ka hatramin'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo ity tetika izay ity. Nivoaka omaly andiany faharoa amby fitopolo mitondra ny anarana defi ao amin'ny sekolin'ny zandarimaria ao Ambositra. Tsy novolavolaina anao kolikoly sy anao fitondratena tsy mendrika ny zandary hoy ny sekretera mpanjakana miandidin'ny zandarimaria ka tokony anitsy tena sy anaja ny fitsipika amin'ny mampitandro ny filaminana izy ireo noho ny fihetsika tsy mendrika ataon'ny sasany ao amin'ny fitandrona ny fahalemana no mahatonga ny vahoaka tsy atokony fitondram-panjakana intsony ka tokony arenina izany. Hoy kosa ny Prime Minister nandritra ny famoahana ireo zandary omaly tany Ambositra Araoary. Miisa enina amin'ny valopolo amby zato sy arivo ireo zandary mpianatra raharaha nivoaka omaly tao Ambositra nampaikam-peo ny saigy manoloana ny tsikera miatra amin'ny zandarimariam-pirenena tsy nampianatra ho ratsy fitondratena tsy nampianarina anao kolikoly ny zandary nianatra tao amin'ny sekolin'ny zandarimaria tao Ambositra araka ny nambarany nampianarina hiaron'ny vahoaka sy ny tanindrazana kosa ireo mpianatra ho zandary hatramin'izay. Nampiakam-peo ny Prime Minister nilaza fa noho ny fitondratena tsy mendrika ataon'ny sasany ao amin'ny zandary no mahatonga ny vahoaka tsy atoky intsony ny fitondram-panjakana mila renina ny fihetsiky ny fitandro ny filaminana ho hiatrany ny Prime Minister. Nisy kosa ny afatry ny Prime Minister ho an'ireo manamboninahitra jeneraly rehetra manoloana ny zava-mitranga eto amin'ny fireneny. Mbola ambanin'ny karamany ankamaroan'ny mpiasam-panjakana amin'izao sarotra ho azy ireo noho izany no mahazo ireo tombontsoa afaka omen'ny banky na dia efa eo aza ny fifanarahana eo amin'ny ministera amin'ny banky tsy miankina. Ho fitsinjovana azy ireo tsy mifidy maro karama intsony ny fahafahan'ny mpiasam-panjakana mahazo tolotra avy amin'ny banky anisan'ireo mahazo izany ny mpiasan'ny ministera ny fitsarana. Araoarin'ny Antsipirianzay eo amin'ny sarotra megarana efitsanina. Misy amin'ny karama mpiasam-panjakana sasany no tsy mifanaraka amin'ny maripahaizana raha ny fitantarana izy ireo. Misedra olana ara-bola ny ankamaroana izy ireo. Manambitrotraka ihany koa ny mbola famerana ny fahafahan'izy ireo mahazo tombontsoa avy amin'ireo fifanarahana samihafa atao amin'ny ministera mpiahazo ireo. Ho fitsinjovana ny mpiasam-panjakana arak'izany, afaka mahazo tolotra avy amin'ny banky iray izy ireo ary tsy mijery maro karama ny fahazoana izany. 600 milliona ny particulier. Dia ny akamaroan'izay ataontsika hoe eo amin'ny fitopolo isanjato eo dia mpiasam-panjakana avokoa. Ny tanjonay izany satria izay koa ny filariany ny fanjakana hoe bankarize daholo ny fonctionnaire dia izay izany dia tena miantso manokana ny fonctionnaire rehetra mihitsy izany raha ny decret mifixe hoe 600 mille ariary mihoatra tsy maintsy mankany amin'ny banky izay miteny hoe na ohatrinona karama tongava. Manokatra compte amin'ny banky fa PDB foana ilay tombony azo amin'izay. Anisan'ireo nahazo ity tolotra manokana ity ny mpiasa amin'ny ministera ny fitsarana. Fanahazo loka avy amin'ny kompanie Air Mauritius sy androany ireo mpiasa misa roapolo ao amin'ny kompanie na vita nivarotra tapakila betsaka indrindra. Oarahantsika avy eo ny makasika izay foresantsika aloha makasika ity raharaha ara-barotra ity tsy mijanona eo amin'ny famokarana toanaina na ny gote intsony sy ny orinasa JB fa mihitatra amin'ny famokarana entana ho an'ny tontolo ny fanaovan-tsakafo. Vokatra voalohany avoaka ny amin'ny lafiny sakafo ny antsoina hoe Mamasoa. Mamasoa dia marika vaovao an'ny orinasa JB vaaolana atolotra ho an'ny mpanjifa rehetra. Tolotra entina manamora ny fiainan'ny Malagasy, ny mpanao sakafo ary ny tokantrano tsotra. Ahitana tolotra manokana ho an'ny toeram-pivarotana hani-masaka ihany koa ny vokatra Mamasoa. Ankoatra izay namoaka vokatra vaovao antsoina hoe soja hena sy soja totokena izay manankarena proteina ihany koa ny orinasa JB. Hotoizantsika ny fampalalam-baovao iverenantsika kely mahakasika ny vaovao amin'ny fitanterana anabakabaka nahazo loka avy amin'ny kompanie Air Mauritius androany ireo mpiasa misa roapolo ao amin'ny kompanie na vita nivarotra tapakila betsaka indrindra ny volana martsa lasa teo. Mbola mitohy ihany koa ny fihenam-bidy amin'ny saran-dalana amin'ny alalan'ny fiaramanidin'ny Air Mauritius na dia misy aza ny fiakaran'ny sandam-bola. Alors ny atsipirian'izay
télévision na écran plat kozagozandakozy maro toy ny rice cooker fanamboarana jus robot sinsisa no natolotra ireo piasan'ny compagnie Hermorichus misy ireo polondroany fipetranao takina tamin'ireo piasan'ny fiarotana tapakila betsaka indrindra tamin'ny volana mars lasa teo tena misy nampidina trany amin'ny 40% mihitsy ny tarif hors taxe ny taxa moa zany tsy afaka mietsika satria fantatrareo ihany hoe taxa alohanay any amin'ny any amin'ny tsirairay ihany ilay izy fa any amin'ny prix ana billet d'avion mihitsy zany izay no mampidina be da be presque en folle rehetrarehetra mihitsy no mikasika an'ilay izy a raha tenenina zao ohatra n'izao fotsiny izao a mety gakinareo raha mahafantatra hoe ny bianay prix ana bianay hors taxe mankany Paris aller retour $126 ny ambony a taxa daholy misy roapolo izany ny olona nahazo loka androany reo roapolo ireo izany ny agent ny varotra pie betsaka indrindra tamin'ny mois de mars 2018 efa betsaka ny fiaramanidina ampiasain' ny compagnie Hermorichus amin'izao ary fahitana ny zotra ny fiaramanidina Hermorichus avokoa ny firenena rehetra manerana izao tontolo izao fampatsiahivana antsika mialohan'ny isarahana dia ho arahantsika rahampitso toy ny mahazatra ny tondresaka totosaina tany mahajanga amin'ny valora sy sasany alina toy ny mahazatra no anarahantsika izany noho ny toedra raha eto amin'ny firenena nefa dia isy ny tondresaka spesialy mikasika ny hetsika ny seho androany sabotsy mialoha izany izany hoe miatomboka amin'ny enora sy sasany arivo raha tsy misy ny fiovan-javatra farany izay tondresaka spesialy izany noho izany ny coalition TV fanaraka ny alady amin'ny fitora riva dia lasa miroso ka raha ntsika amin'ny roa ora latsaka fahatelony ho an'ny rahampitso alahady toy ny mahazatra ihany koa dia tokony andray vahiny tompotra any isika ny sabotsy alina toy izao fa noho ny zava-misy na fapana ho an'ny androany dia amin'ny herineny toy izao miverina amin'nyloany izay fandraisantsika vahiny tompotra an'izay izay koa ny mamarina ny fiarahantsika amin'ity alina ity akasitrahanay ianao niaraka taminay hatramin'ny farany veloma tompoko